Jambam-pitiavana. Ah, fa elaela tokoa zay nanombohanay saraka. He! Ary tegna naniry mihitsy anie vero igny. Ah, io fa tsy araka an'io ka. Aiky, vero mitsofoka agnatin'ny faritany be anahy tô mihitsy ke. Sady tsy mety anie firasagna tany ty, aleo izy mahitsy amin'ny vodin'ny finesy ty. Koa izy tsy faly e, avelao hidirany ady tany e, za tsy raha matahotra azy. Antilahy efa ho antitry ho faty igny. Za aloha tsy matahotra azy e. Akory Dakoto ô! Tsara be vao zareo, akory aby koa anareo? Aha, zao hitanao miavava voanjo zao fa efa atobaka raha toa ke. Hiaviavasagna amizay tsaratsara vokatra. Nanakory ma izy ty hevitaninareo ty lebera? Karaha nisitaka ity vodin'ity very ty. Ha! Ka io ne aleo izy hitarina ny tany satria tsy mety kosa mivilana be le fi efitany de aleo izy ampahitsiana vodin'ny finesy io. Ka ity zany tsy hampiakatra anareo amin'ny fanjakana ity raha ohatra ka hagnadary zalahy raiky tompon'ny tany avy ato ty. Ah, za aloha tsy de mijery zany loatra Dakoto eh. Raha hiakatra izy na hagnino izy olo efa ho antitra regny anie. Eh tsisy dikany igny. I Bemanagny zay manko tsy mahalefi-draha loatra eo izy igny ndraiky zany nanaovako an'izany. Haha! Ho hitako eo izy tsy alefi-draha zany e! Fa haiko anie za tsy maintsy takany eo ny any e satria fi ava voanjo anahy tô tsy mety efa koa tsy agny harivariva agny za vao mody, raha maroboe tô. Izany e! Ia aha! Ataovy hifagnaraka eo ma nareo fa iaho mbola andeha hamonjy an-dry ava kazako ry fa ma nagnadary loatra gn'ahitra amin'ny ala kazako ao nda. Ia, ndao ary e! Ary ingahy igny omaly ma tsy ary hitahitanao nandalo teto? Tamin'ny moaly harivariva zeo izy hitako teo nandalo teo, raha ohatra ka efa matetiky mifankatratra eo anareo roy, mety mbola misy raha ho resahany aminao avao fa mimenimeny izy aminazy eo zay. Ha! Efa mivonona mafy koa ny aty e! Izany efa miomana mafy koa amin'izany e! Izany? Ya. Alao. Ya, andrao ndra andrasantsika eto, ay moa io tsy boana io koa izy malailay amin'ny raha io. Alao. Mety hiady mare zalahy regny raha ohatra ka hita mifankatratra eo ndreo roy, atahorako hifampitetikasy eo vao gnafarandreo. Igny Bemana lahy tagny. Ha, akôry aby le Bemana? Hay, karakôry ma? Ino maresaky rô? Ah, tsisy maresaka e. Za tsika agnontany. Ah. Le Bera moa ndraiky no hitanao teo? Teo izy tamin'ny omaly maraindray izy io na niavahava teo ah, efitanindry teo izy. Ah, tsy mbola tako akao izy io. Mety tratranao aho izay ka, na izay anie atahorako te hihaona aminao izay hikoragna mombamomba an'ity efitaninareo ty. Ah, mbesa za tsapaiko ery izy fa zahavako hely izy zany e. Alao. Mm Ma. Izy ireo miongonkongona miava voanjo ery izy. Hay! Karakôry ma monsieur leader a? Ah, monsieur Bemana? Ya, izy indrindra. Ah, maresaka anao ela be zay. Ah, tsy mi maresaka misy ary Zany? somary bebe koa. Ha, Yeah. ino ma maresaka regninao tamin'ny radio tagny? Ah, tsisy maresaka regniko tamin'ny radio fa tena zavatra hita maso mihitsy. Anà dia azafady avy hely amin'ny tanintsika aty ato, misy fagnazavagna hely. Avy manao hikitika efitra an-tany ty. Antsika niany hifankahita antsika roe niany. Ao ndeha sara koragna anao e. Ah, karaha zao koragna e. Aha. Baka commence naviako teto nomaly, nisy raha niova be amin'ny tany ty ato. Aha. Veroa zegny latsaka à droite-n'io finesy io. Za amin'izay nahita izy tena fa nanjoko finesy io zegny vero. Karaha ohatran'ny tsy mety aminakahy e, ke asa manakory fandehan'io, asa i finesy io niteky, tsy azoko, asa i vero ty mihitsy vonavolonao zako za matoky tamin'ny sary. Raha azoko tsara zany za de tanao mpikatramanao mihitsy an! Azafady tompoko, anah zegny karaha lasa tafinisondrotro ndraiky fa teninakahy zegny tsy de hoe hampisondrotra anao. Aa! Ka tsy tiako anie manendrikendrika ohatran'izany e! Tsy hainao nandesin'ny ranondalo izy io de niteky nahitsy teo. Ah zaza tsy lefaka e, na fotsy volon'akahy ty tsy adalagna. Ya, haiko anie zany e! Ah, fa na dia zany aza misy ihany koa aza olo vo fotsy volo lasa adala. Ha! Ah azafady e, somary misy vavolombelogno antsika ary moa le Dakoto moa Ya, mbala za izy tsy io. miraharaha vavolombelogno zany, na iny mbola nividy tamin'ny tokotaniko ty e! Io ny olo nividy tamin'ny efitra taniko ty navidiko taminazy e, io tsisy idirany ty. Maresaka anao zegny leader a. Ka tsy haiko baka le za endrikendrena nangalatra tany anie man mampalahelo zaho e. Azafady ô Dakoto ô! Dakoto ô! Azafady hely. Ô! Ah azafady zany karaha ohatran'ny misy Akory aby nareo ato zareo? Ah tsara avao ka. Eh. Ah karaha zao koragna e. Za manko misy raha miova be amin'ny tany hitanao, mety mbo azoazonao honogno donc zegny Vero teo ta latsaka droite ny finesy io za zao mahita izy fa nanjoko io finesy io mitsy zio tsy haiko na finesy io niteky na vero io mitsy ndrona volo tselatsela manakory fahitanao anazy. Ya, zany moa. Ratsika mahalala fa de mety misy fikisahany kely avao izy igny fa nefa za ndraiky aloha de tsy afaka hiditra vavan'olombelo aminareo eto aloha satria ny antony miavaka zay diako aty fa tsy hanao témoin nareo eto. Ah, sa, ya sady raha ty aiza idiranao mihitsy ty raha ty, mamay be ty, aiza idiranao ty. Izay mihitsy tena anton-diako eto fa aleo aho handehandeha fa. Ya, mahazo mandeha anao. Zalahy regny asa hiadady an'ity tany ty, za tsy hiditra vavan'olombelo amindreo zany. Ah, fa zao raha teneniko aminao Monsieur Bemana a, za izay eritreretinao hampikatramo mihitsy amin'ity tany deux mètres amin'ny teky ve de hikatramoko aminao? Azafady tsy dia hifamaly aminà loatra radio eto fa ny fahamarinan-drano moa tadiavintsika, anao zegny karaha hitako misy saontsy mare. Ah tsy haiko, tsy haiko na hitady fahamarinana aiza anà na fahamarinana aiza fa za vao magnaraka avy afara ndraiky. Ah amaraigny za mety mandalo aminao agny, misy taratasy mazava mihitsy fanagnako io tany io voa voa voaefitra amin'ny domaine agny. Fa aoka mba tsy de be vava magnanjegny anao fa Ya! manjary. Indeso taratasinao, za koa manana koa anie! Sao de tana fa tany fantoko ary io za tsisy taratasy koa. Mbala misy soja be ao mbala tsy maty tany nividianao io tany io. Eka, na soja be io, na soja kely io, na soja antonontonony io, ndeso ao. Ya, zegny moa no fa raha ty moa tsy ho hitantsika eto ny marigny aminazy fa tsy tsy mety miafara amin'ny fanjakagna fa. Ya, ya, na ndeso! Ha! Ha! Za olo miava voanjonakahy, izy manelingelina anakahy io. Io tokotany kely deux mètres io tsy efa tsy ananany fandefena izy efa olo antitra kara io ah! Raha azoko tsara zegny tian'i Dako i Ledera ty zany tena hangala tany ty mihitsy zany fa za tsy hagneky lembenana amin'io mihitsy, tsy maintsy hita fô amin'ny farany izy ty niany. Mama! Mama! Nankory ma? Ah, aiza amizay volanà fa za hindy boaka hely mama e. Anà moa mbola vola hely zany fô. Raha koa nivorona nangahoako tamin'i papa igny fa nindraminà aho reboka mindramindrigna volan'olo fô magnino moa anà tsy mangataka amin'i papa igny? Volanà zegny kony tsy lany endry e. Vola hely karaha io fa agnodingodegna olo akato. Ah, zany boka tiako anà za zeo niboaka za zeo tara za i. Ah, oary ndao. Za olona maty niasa fotsiny. Ah, ah, ary de manao hira. Ah, za io misy diako hely ndiboaka agny am ville agny. Ah, anao podiana hely anao, podiana hely fa. Raha raha misy ino? Ah, zao ary ambarako anao Gilbert a. Tandremo anao takako mikoragna amin'ny fianakavian'ny Bemana io. Eh, aiza moa ahaizako fianakaviagna Bemana zany moa olo manankory moa zany agny? Ah, raha re koa tsy hainao de efa tsara zany. Ah, andeha anao ilikely. Za hindy boaka amin'ny namako regny mety amin'ny sivy za farafahatara fa miverigny ndray. Amin'ny sivy aligny? Amin'ny sivy aligny e. Ah, ndao, ndao. Ya, ok. Za aloha raha ohatra ka misy raha hitavan-drano zaho tako mahita anakahy mihitsy regny. Raha misy ino moa tagny naka raha mbola minenigna fô. Efitra tokotany hely deux mètres efa itadiavany ady aminakahy. Afa nisy maly koa moa tagny? Ha! Isan-tagno mimaly tany amin-giahy io fô. Ah, izy io zalahy tegna raha vaky aminazy feky tany io e. Hum, ke na zegny nitady hevitry fa hadigny azy. Aiza tsy hadignesantsika an'io aia? Aty lahy efa mararirary io. Ha! Sady en plus izy tsy de manan-draha loatra koa. Io tsy io tsy mahadigny antsika io e. Ah, tsy haiko fa anah feky e. Ah, anao maray tokony mampikarama olo anao fa efa tsy efako rô hafa voanjo ao e, maro loatra izy ao fa manomboka disaka za io. Hafahafa koa le mavozo be to kapa voanjo hely fa ta tsy vita. Ah, zay izy e, zany mba fanatanjahantena foana nataoko amizay fa tsy de asa loatra e. Ah, anako mahatsiaro reraka zegny boka ambela zany. Ao zay, ah, ndana avangaro raha manitsinitsy hely agny fa somary reradreraka ihany zay zany amin'ny ankapobeny. Ataovy Eau glacée avy eo asivy pompe drink miaraka amin'ny ataovy le cresol a. Zegny moa raha laninao aby na ino moa kibon'ino loatra. Raha vao tsy lany de sisa manaraka avy afara ihany figahagna azy e. Ah. Ah, malakilaky ianao fa sy lamosina an'olo lety fa koakoaka tratran'ny hain'andro avy agny. Hely ndraso jereko sarintany regny sao de mamely tampoka be mana igny. He! Raha vao tsy mahay tsara raha vaika aminazy taniny io. Olo tsy dia nahavita fianarana akory izy amin'io kely miseho mamoaka fomba fiteny hafahafa io. Mbola aiza fanaovako azy? Ha! Ary le zalahy Dakoto koa midimiditra témoin amin'io. Ha! Na izy mbola nividy tany taminakahy. Ndao fantako mahita za koa io commissary adala io. ma raha mampiasa lohanao io e? Ah, za boka nandeha tambebo tagny nimaly za. Efa natekiny le zalahy koa i Vero ao e. Esy, i mô tany tsisy taratasiny kay ateteky fô vero zegny. Eh, natekiny fogna e, misy taratasy izy io fa akory ma atao amindreo be vava loatra reo io ao. Ke izy be vava ke anao hangigny amizegny ty ma tany tsisy fanjakagna. Antegna koa fa tsy asiandreo tanora reo fotony fogna ke antegna fa fotsy volo ty e. Zegny ma mbala mahagaga anao koa, tanora amizay tsy magnaja olo zegny. Ehe, tsy haiko fa efa zegny natany taoky. Sady ziko ne raha hitako amizy le fitezagna ologno zay tegna hitako fa pôropôrony, tsisy fagnajagna zegny. Isan-tagno ny vodin'ny vero atekiny fogna, isan-tagno atekiny fogna izy amizay fa fananjoko vodin'ny finesy ao, finesy be fohanin'ny zaza reo. Ke zegny edy baka anao tsy tokony hipetrapetraka fa mba mitsangagna koa amy raha magnanjegny. Io malôha fiafarany izy io tsy maintsy andeha amy tribonaly fogna e, zay no tena marigny. Eh zegny edy kony mety aminazy e fa anao koa angigny fo, tanao vavanazy fa ataony ambony zegny. Eh za ndraiky tena tsy angigny amin'io fa efa tsy rariny loatra ke tany leader io e. Sady leader igny kony miseseho izy mafy zigny. Isan-tagno isan-tagno izy magnateky fogna izy magnateky aminjany tsy raha mbô hoe cent mètre fa tonga de efa un mètre, un mètre farany tagnantsika io kony ho lanin'izy io fô igny ke. Ary izy aminjegny volagniny amy raha magnanjegny mbola be vava koa. Eh, fa hainao boka fomban'ny tanora amizio ô. Ô Mika e! Ô Mika! Abe! Eh, zao koragna e! Hitanao boka mampimalimaly zay sy reninao ty. Afa miresaka adin-tany fogna. Leader io ao baka tia hanjakanjaka amin'ny tanintsika io ao ke le. Ke anao moa tsy de ampidirigny laligna amin'izy toa fa karazagna raha magnambarambara raha fogna io raha ho avy zany. Izy ty zany, za zany res- tena responsable malôha amizeo ary fianaragna tena tohizo fa. Eh, zay ze za ze ndraiky mama ndraiky papa miambigny fidiragna amin'ny université zany fogna. Ya, tsara zagny malôha amin'ny tanjogninao zegny fa tsara anao mbô miditry lalindaligna amin'ny fianaragna fa hitanao bôka raha mahazo papanao ndraiky mamanao ty tsisy raha hay. Eh, igny raha andrahôgny ndreo igny fogna tegna tsisy raha koragnina. Fa izy ndraiky koa misy porofony tsara be le tanintsika zany. Za tegna mitsangana mafy amizay zany. Ke le raha kony zanako misy porofo e, zegny mambaranao raha nalailaigny fo raha zegny tagny. Fa izy zany, le fianaragna fogna zegny tena laligno zaho fa mahazo de magnano ohatry zay talôha zay talôha ane kaofa mahay abidy de efa ajanogny ampidirigny an-tanimbary. Hainao edy izy to fianaragna no lova tsara indrindra ka zegny mampifegny zahay mampianatra anareo zeo io ô. O za tsy mety tsy mitsangana amin'ny raha zany. Ya e, tsara edy ny fandavan-tegnanao zany e. Ah, naresaka koa disco andro raiky ty. Ah, disco ny valo mars, mahay magnoman-draha fô ry vaiavy re. Ah, andeha mazanjagna ty fa tegna misy fiainagna mihitsy akato. Ary tsara koa fa hiavy mandalo io. Oh, azafady edy. Ah, tsy regny mafy loatra doko la musique. Alô, atoloky arô la kely izy. Akory vahivy. Akory e. Ino moa vaovaonà ty? Eh eh, tsy very misy loatra ndraiky amin'io. Ah, ary na i karaha latsa-taokina zao moa tabla raiky aminahy. Tsisy namako ny zato e. Ah, mety za ko afindra aminah aketo? Tsy magnino ndraiky zany. Ary mbô zo moa agnarana anahy e? Agnarana anakahy moa tianao e? Tegna tiako e. Eh, agnarana anakahy ndraiky Marcona. Agnarana anakahy Omika. Ah, Omika. Eh, faly mahafantatra. Za Gilbert za. Mipetraka ao amin'ny quartier Antanambao. Faly mahafantatra Gilbert. Samy quartier raiky hoary antsika zany. Ary ana zany ohatran'ny tsy tsy hitako. Eh, za tô ndraiky mianatra amin'ny université ao an'zay olo mbola mandalondalo fô zay. Ah, aloha tsika andeha boaka re fô maresaka loatra io eh, zany tsisy koragna tsara be io. Agny moa tiana aminazy ndraiky koragna. Ah, atsika zay karaha tafinenagna mafy takatra hira zany. Lasa tsy concentré aloha tsika boaka hely tany. Izy koa zany ndraiky tsy magnino aloha tsika. Ary Ary anah io moa tsisy olo deraiky aminah mody andro aligny jiaby. Eh, za fa nafako ny tava ndraiky agnatitry za tô niany mody eh. Ah, zany eh. Eh, mahaditra anah ndraiky jusque aminareo akagny voa haditra anah. Oh, Zany? ah, ah. Za tsara misy namagna ko moa za zay raiky fogna. Ke koragnana tagny anah mianatra amin'ny université nambaranah. Anah zany efa mafy anah zany. Eh, tsy very mafy loatra ndraiky fa. Zay ty ndraiky tsy zanak'olo mianatra amin'ny université fô zay zany misaoma vola ny ray aman-dreninay misimisy vola amin'ny tanàgna to. Zany? Aa. Nare zany mbo fa mafimafy koa. Misaoma Eh. vola be fô. Samy mafy ko. Ary anay ko tegna ohatry anjely latsaka ambony tany izy. Wala he, mbo izy aby zany. Ah, tegna razoko tsara tsoriky aminahy ato am-ponah tegna anah aloha tegna tiako e. Tsy mankalefaka zany ndreky enao i. Aiza moa samy samy geda reto mbola misy fankilifahagna koa. Eh, fitiavan-jaza baka tegna tsy tiako taminakahy. Arazo tsara tsisy fitiavan-jaza zany aketo satria tsika samy geda. Hum, izy koa mitia zaho edy zatô tsy tiako ampidipijaliana zany edy e, satria zatô zaza tokagna zaza raiky fô zanaka papako ndreky mamako. Eh matokisa anah fô izy koa resaka fampijaliagna zany tsy ho hisy. Na za tokony mbô zaza raiky zanaka papako ndraiky mamako e. Sady talagn'olo ny faralahy, mahazo aby jiaby zany, tsongo faralahy za pare, tsongo talagn'olo pare fogna. Ary tovitovizagna basy zany e. Za. Raha anare misaoma be misaoma vola be fô. Ary vao renah moa mbô mbô migiagiaka hely moa na. Eh le mamimamy fô giahako tokony. Aleo tsika hipody ndraiky hiditra akatsika fô tegna maharesaka disco ny valo mars any raiky toy. Aiza e, aleo tsika aloka tsika hiditra eka aloha. Mbô porofo ny fitiavana zady mbô asiavo bisou hely. Asiagna bisou e. Ampisia bisou le tegna mamy regny. Ah! Mahafinaritra koa zany ka. Andatsika andiditra chérie. Da. Ary aiza moa zanakanao karaha za fa disaka mantotry amy seza ty eto ary sabeta tô hanintsy izy io ma mila antsovigny fogna vao hihinagna azy la Izy de karaha fa nitsotro te. Oa Gilbert! Gilbert! Oy! Ana avy ato azy ato ato fa reraka mandigny ana ana itsy patron handrasagna lava fô. Ho azy tô moa hatra nihinagna sabeta mbola iarahagna fô zalah. Ana malakilaky e. Ao, ato moa papa. Ary tamin'ny firy aligny manahy nody rô? Ah, fa alinkaligny zah nody nahaly. Ha, ana rô aza beko mandeha aligny loatra fa aa vonovono ôlogno koa amizeo ary babante babanazy zay misy fahavalo. Ha! Ary hitanà mama? An? Tsara dia nanahaly. Mbô tantara hely edy. Ha, zay lisy anjely latsaka ambony tany, tegna tsara vaiavy zany. Ah, misy zany koa moa agny? Antsany hely tagnaty disco nahitavako azy, zay tsy nampanjely azy. Ary enà zay? Tsy azoko raha tena koragniny zany zanako, tegna tsy azoko e! Zany boka zy papa fô zany boaka tagny tamin'ny disco ny valo mars i nahita vinantonare zay ha! Tsara zany tsara oh! Hum! Tsisy ohatrizay aloha e! Izy koa raha olo mijaly izy tegna tsy tiako e! Ah fahitavako azy ndreky tsy olo mijaly na izy ko ny mianatra amin'ny université nambarany e! Mianatra amin'ny université moa fady mijaly? Ah manampahalalagna ka! Ah! Ah za aloha tsy mi-compte n'izy mijaly na tsy mijaly zany fa za mila olo misy fagnahy tsy magnala baraka zara fô zany, zay fogna tadiaviko am fiaignananahy to. Izy boka papa raha mbola haligny nahtagna azy tsy hay o na misy fagnaha na tsisy fagnaha fô izy aloha tegna tiako ary tegna tsara, izy tsara fa mi-compter aminaha. Aa mba indeso aty koa ny zahavanay azy edy. Ha! Ary za ndreky mekimeky am raha zany, andraso mbola masimasagny tsy hainà raha mbola manta zany akao, asa aby lô fiafaragnany mbola karakaraigny aloha. Zazavy tsara marigny sao de lôka. Izy io anie ty raha tsara io tsy ela niantsana e. Eh za tompoka ndraiky ato fô, avy zay ny toko ake. Hitanao mamanao io? Mba tsaratsara ihany izy io tamin'ny fahatanorany tany fa. Misy antsany nify jiaby igny avant garde jiaby lôsony ha! Hitako izy tsy omoe mantsagna tamizany fotoana zany fa tsisy hevitra. Ary ary jumeau namboarinà moa nify anazy? Ha! Tsy maintsy ny nitefeniko tamin'ny dentiste tagny koa zany manala baraka. Eh eh eh, koragnanare zegny karaha fa hidriky aminakahy za elanareo e, hanignoanareo fô hoany. Ary hitanao papa, ary ninahy koa magnanjay tsy maintsy hitako otrinonahy koa. Raha tsara tsy ela ny hantsany io zany, le hantsany koa amboariky. Raha azoko tsara zany, zany antsika mahatonga antsika tsy mihinagna bokon-kena io, tsy lanin'ny mama raha io. Zany doko tsy ividianana izy io. Ha, kalefa raha io mbô vondrabondraka. Zay, za ndeha hely mamanay, anareo mianaka akeo fa za ndeha hikarakara taratasin'ny tany agny amin'ny domaine agny e. Wa qu'est-ce ty mavadiko tsisy bisou hely. Ah, bisou ma tadiavinao tsy magnino basy e. Hmm. Ya, za fa izy edy e. Ya. Nasaka dite mama e. Fa nasaka e. Ya fa nasaka e, aiza moa papa igny? Eh, izy kony mbola mekimeky ndeha hamonjy bureau e. Wa fa losy moa izy te izy moa efa avy nihinana randraigny. Izy mbola tsy avy nihinagna fa izao zanako e. Mba ino ma raha nahazo anao ty niany karaha nahazoto nandoky narandraigny raha tsary fataonao aminjegny. Tsy hainà aby ka zy mama. Anao doko misy raha maharavoravo anao e. Tegna misy raha maharavoravo za be loatra feky. Ke mba ino ma raha zegny zanako ô? Hitanà mama, za nandeha nizaha disco nahaligny tamin'ny valo mars igny. Nisy lehilahy tiako be zay ary tia za koa izy mama ko. Be vôla haiky be zay haposy zany fianarako mama e. Tsy ka mijalijaly tô. Tandrema zanako fa vôla ze i fitiavagna zegny kony tsy vitan'ny vôla e. Tsao mahita izy hoe manam-bôla ke hirodorodo. Tsaroava fa fa tanoragna ty kony malamamegna e. Izy kony mama tegna tia zaho e. Ary zegny edy nahatonga zay ndraiky papanao zay ty afa hantitry be zay avy niteraky. Zatrazatra ny fahatanoragna magnadosidoso tsaiky isaiky tsy niteraky eky. Odiny ato! Zegny, misy ologno an-tany zegny. Zovy. Wa, mandroso! Ha, Sirinaka! Uh! Karakory Patiko? Karakory? Ino vaovao? Ehe, tsisy e. Ah! Ino eky bisou magnano igny? Wa, mandroso mipetrapetraka ana. Ah, salama tompoko. Salama e. K'ino vaovao ato? Ehe, tsy be ry misy loatra, falifaly naviana. Ah, izy mama Gilbert. Ka izy Gilbert mamako. Ya, izy Gilbert fa mpifagnino anare roe. Eh, izy boka lela nivolaniko taminao igny. Ah. Ah, ah, faly mahafantatra anah mama. Ya, za koa karaha zegny. Zy moa fa nikoragnina taminazy za? Afa nikoranky na ko ny tiako e. Ary za tagny koa ny vonarandraigny fa nikoranky tamin'ny papako ragny tao. Ke zao i Gilbert e, tegna tsy halako ndraiky anao io mitia zanako fa tsode zegny anao ke ankatiao izy ke hamitaka azy. Ooh! Matokisa mama, matokisa fa tsisy raha magnanjany. Ouy! Tegna tiako zanakao io mama. Tegna nahay mihitsy raha foazako nitezaka niteraka azy io. Ya e, haiko izy tianao fa fitiavagna io boka mamem-boalohany amin'ny farany izy manjary mafaiky. Tô tsisy zany oh. Ah, tegna matokisa ary aiza moa papa? Ehe, izy ndraiky mba loloso nikarakara taratasin'ny taninay agny amin'ny domaine. Ah, izaho anaran'iregny fa tsy dinika be ndeha tô hitako hela ny mpiahany masôva io fa te hita zanak'anah tô loatra. Ya, zay fa andeha hela ankendriky zaho e. Hitanao Mika? Ya chérie. Aza vonjona randraigny to efa niresaka tamin'ny papako ta. Zany? Ah, tegny taminazy ary papako fa te hita anah maikamaika zare tao ah. Tiany andeha aminazy akagny ana. Fa te hita zaho e. Te hita anah. Ouh. Ke possible ho tia andeha ndraiky za. Tô volamena anazy ko aminay eo agny satria afaka za zaza tokagna. Lasa misy zanakarona zare avy akeo e. Tô ambiny dite. Ah, za io ndraiky efa avy nagnasabeda fô raha to moa raha antagnambady zany ka tsy maintsy giahigna izy tô na fa vokovoko giahiky fogna. Lô ary tsika anampiampiako ndraiky anah amin'izy ty. Ho hitako eto baka anao hahazo ny rariny zany amin'ity very ty. Eh, za fa ninday ireo mpiasan'ny domaine eto fô hagnazava raha mikasika izy ty. Raha toy tsy toragnana be vava e! Tsika avy ambarare zany fô atsika tô miaigna am taratasy. Sao de ho hitsaraigna amin'ny vava raha tô. Raha koa tsaraigna amin'ny vava tsy maintsy mitsingilagna. Ke eto moa le tany? Ah, eto le tany maître. Io le tany io. Ty le borne nivolagniny fa nagnateky azy zaho hono. Hum, andraso, andraso baka. Izy akato karaha misy borne ciment nefa ndraiky karaha very izy ambaranareo za ke. Aiza borne ciment? Ah, io baka tsisy borne ciment zany, baibo anie ty maître. Ary aiza la cour parpaing tolotra amin'ny sary to? Ah, eo tsisy an'izany mihitsy eo maître. Ary agnatin'ny raha tokony misy zany. Dikan'izany areo misy antokotany to. Areo tsisy tompony tany to. Ah, izy io zegny tena marigny, ingahy io tena mangalatra tany io. Izy io zegny ny borne vato igny tsy de misy fa io borne veromagnitra io zegny no borne nataon'ny olobenay teo zegny fa izy io natekiny izy io. Isan-taogno isan-taogno izy magnateky izy io fô. Zao raha ambarako reo, raha agnatin'ny sary tô, agnatin'ny carte toy ny raha hizahavantsika fô tsy za tsy hitandregny vavanare. Mazava? Ary hono ah Rachef azafady, Ah. nisy tokotany zay nividiako tamin'ny ledera teo nda, ka magnontany moa tsy mahadiso, asa mba hita amin'ny sary tanin'ny zalahy reo sarin'io tany nividiako taminazy io? Aiza lay tany? Izy am'ry efitra avaratra ary. Ah. Ato tsisy zany akato, tsisy pentimpentin'ny mahakasiky tany zany akato fô tô tany hitako agnatin'ny carte toy karaha tsisy fahamarinany tany hivolagninare zay toy. Tsy hifaka ratsy nda zahay amin'ny lehibe regny zany? Bon, zao raha ambarako are rolahy reto agny, koa raha mbala hitôho raha tanare toy, are misy higadra re, soit are roa migadra na raikiraiky aminare migadra, satria reo milaza fa tompony tany nefa reo tsisy managna porofo. Ah, za tsy handany fotoagna aminare fa za andeha. Huh! Za nefa miteny anao e! Za tompon'ity tany ity satria za tonga voalohany teto. Tsy anao zay zany tsy megnatra anao miamboko io tany io, tany io anie lovako tamin'ny papanakahy e! Azao ma tena bebe taogno amintsika roa na fa volonakahy fa fotsy anao zazay hely ty ndraiky karaha ohatran'ny be vava amin'ny tany ty Tsy torogna zany agidazana zany ty raharaha ty! Sakafo ambarako anao zany. Ka ianao zao zany mahasaky miteny fa hoe tsy natekinao io vero io? Ha! Asa! Fa ranon-dalo anie mafimafy ihany amin'ny baibo teo rehefa andro asara e! Mety natekin'ny ranon-dalo isan-tango izy io, tafiteky eky izy takaitsy vodin'ny finesy io. Aiza moa mahalala? Ah nao tovolahy tena tsy mataho-tody ianao, tsy ampoiziko ho vitanao mihitsy raha karaha io e. Asa aloha, za aloha manaraka avy afara zay nandesinao ahy ty raharaha ty nandesinao aiza? Ah ty aloha tsy vita mora e, tsy maintsy hiakatra amin'ny tribonaly izy ty, agny faragnana izy ty. Fa na dia zany aza aoka tsy hanendrikendrika amin'ny raha tsy atako, zany foagna sakafo ambarako anao. Za olobe amina olobe io tsy tsy mahasaky magnendrikendrika zegny fa zavatra hita maso ty le baba. Ary zao raha koragniko aminao Dakoto, anah rô koa magnano vavolombelogno mandetiky tompon-tany magnan'io, hampodiko rô vôlanao halaiky tany anahy e! Raha ataonao magnano kiraro loaka foagna aminahy na magnano mihatsara velatsihy amin'ingahy io antilahy hely igny anao miseho mafy. Raha izao moa ko anovantsika anazy, iaho aloha dia tsy afaka hiditra vavan'olombelonareo satria ny antony, hitako maso loatra i raha iry teo, io vodin'ny fonesy iry, fa nanjokin'ity vodin'ity very ty. Avy eo nakisakinao raha igny zany tena nampitatra problème anareo tamin'ity fiaferan-taninareo ty. Ko ampidirinao laligny zany aho amin'ny momba ny ady taninareo, tsy hidirako zany nda, satria sahira loatra i vady aman-janako ary raha ohatra ki lany fotoagna hivezivezy amin'ny tribonaly amin'io tsika. Iaho tsy miditra amin'izany. Atavo arrangement ifagnarahanareo roy. Na iry tany nividiako aminao iry rehefa tsy tafiditra agnatin'ny borne tany io, dia efa mampandeha eritreritra anakahy satria bebe avao i vola nividiako anazy igny agny amin'ny six millions cinq cents. Izay vola nividiako an'igny tany taminao ry. Ah, za moa aloha Dakoto tena efa tsy handefitra eky ary ianao anie raha azoko tsara mety ho tafiditra foana anao amin'ny vavolombelogno aminazy io e. Satria moa anao nahita le vero niteky be mihitsy. Io koa nefa mandeha quatre mètres koa natekin'le zalahy kely izy amin'io. Ehe, fregnan'olo fo aminazy io. Da tena hitako maso izy nakisaky ny rify aho tsy afaka hiditra amin'ny haban-draha. Anao tsy maintsy tafiditra boka satria anao nahita maso. Ah, mandroso anao e. Ya. Maman! Maman! Anao moa fa avy? Ah, za fa avy miaraka amin'ny vinatinareo e. Ah, eh moa zany. Izy ty miraka aminahy ty. Mbola tsara anah mama. Ia, mbola tsara e. Ke kabarinareo ô? Ehe, tsisy kabary loatra ndraiky anah. Ary aiza moa papa? Izy mbola sahiragna amy bebônazy ndraiky voanjo igny mbola tsy aty aby. Ha! I ko mahavoa papa, tsy sérieux tsy. Papanah koa ianarana tana tsy sérieux zany? Izy ne magnafitra vinantony avy eo vinantony aterigny ato ô tsy ekeko koa izy e. Afampila na vilagny ndraiky fifitenina tsy hay tsy voahevitry. Mbola tana fô. Zegny koa regny nesa ino edy raha mahazo anakegny any. Tsika karaha misy vôla tsy haiko raha tsy agnaramagna ologno raha mby aboaka agny. Mbô tsy mandehandeha akagny. Ah. Nana tsary magnaraka izy akagny mbô mandeha mizahazaha tany akagny. Ah, mipitrana mipitrana chérie. Raha alefako hody zany avy papa avy aka magnantso koa hoe eh vinanto koa manjary ame zany tsigny za. Voatery zany zay zy tsy maintsy mihinagna matsagna tô zany izy. Ah tsy magnino ary zegny fa za nikarakara sakafo e. Zay. Ah, ary zao magnarigna azy io. Ha, o Mika, tsy zany izy igny? Ia zany. Ah, faly mahafantatra anao e. Faly mahafantatra anah koa. Etrendrika anareo e. Ndaboka zy Gilbert angala raha hoanihoanigny akagny. Ha, hitanà fitiavan'ny mamako anah igny? Ha, reo za tia vinanto reo. Ary anareo tô manan-kariagna? Ha, i tsisy raha jaliantsika. Anah ko aminay akato miranjely. Tsy zany nambarako anah tagny. Tsika igny ma mbola koragna aligny fô tagny fô antsika zeto fô hitanah zeto. Anah ma fa aminay akato tsika zegny miandry miandry papa mihinagna tô na matsagna. Tegna sambatra za nahita anah io e. Ary za koa karaha zagny e. Anah anie manam-pahaizagna koa e. Ah ah ah! Aiza moa maman'igny teo izy? Anao anao midira an-tragno ato edy anao, elaela lakozia io. Ah problème mihitsy amy tany io ao e. Mety ho alain'ny fanjakana mihitsy io tany io satria le sary tany azontsika ela be io kay tsy sarin'io tany io fa sarin'ny tanin'olo hafa mihitsy izy io. Pe! Ke magnakory eky hevitry am'zany? Ah! Za aloha tegna fa commence miasa aloha mafy ary tegna afotsy vôloko eky dônko raha atao e. Ke zegny kony môra e! Nagnino moa izy tsy agnamboarana carte malakilaky fô ve direct fa izy. Haa tana fa môramôra zany! Haa! Ohatrino droit aloa amizany koa? Hoe azovy nandafosana tô i maro be pièce ilaigny amizany aa milama aloha jerena fogna eky hiafaragnan'io. Ary ata manakory fô raha magnanjegny? Zare zegny karaha fa nahay nidriky laligny fô. Ary hafahafa ihany vintanan'io be managna io. Ha! Vintana n'ino moa zany? Ah, arakaraka ny nidivako tany taminazy, niavatra any amin'ny carte sarin'ny tany io mihitsy aty aminay ndraiky aminazy egny. Eh, igny ndraiky tsy de haiko loatra eky e. Ah, vinantinao anda zahavo hely. Ino? Vinantinao zany atao mananjary naregny koa. Nindesin'i Gilbert ao. Ah, hoy izy nda zahavo a. Ndasiko hono. Ah, Gilbert ah! Papa magnantso zany e, havy zany. Papa? Ya, andatsika andeha aminazy igny. Ah, malakilaky anao Gilbert, zahavako eto raha andesinao zany. Ah, ah, akory papa. Ah, ay, Thomas, salama. Azovy agnarazy io? Omika. Ah, Omika. Ah, petrapetra, petrapetra. Salama e! Ah, salama ka. Izy zany no. Vinantonako ka. Ah, io le anjely. Io le hitanao? anjely tagnaty disco. Eh, Zao zavatra teneniko aminao zanako, zanako baka anao zay. Za tsy tiako mihitsy olona manao fiainana jilambavy. Zany hoe magnano tia zanako eto nefa Magnano raha tsy manjary ambelana ny afa-baraka za sy ny fananako. Anao tôbila aminay eo maro. Zanako haiko haligny tagny nagnano double tamin'ny moto nareo. Ka noho izany, aoka ho hisy fagnahy tsara mihitsy anao satria tsy manan-janaka afa-tsy Gilbert zahay ato. Tsy hoe falaignako anao fa fitiavako anao mihitsy no itenenako an'izay mba haharitra ny fiarahanao mba ho tamagnanao amin'ity tragnonay ity. Ary anao raha tamagna aiza misalasala. Raha ohatra misy ilainao zanako io, midira ato satria anisan'ny zanaka anao. Zay, mahazo mandeha nareo Gilbert andeso amin'ny tragnonao agny io. Eh amin'igny ndraiky manjary matoky enah papa satria e ray aman-dreniko tegna mbô nagnatsipotsipy koragna aminakahy ary za mbô zaza tokagna koa aminay eo agny tegna mahazo matoky aloha anah amin'igny papa. Aa, ya, zay Gilbert e, ndeso ndeso agny efa Rehefa avy eo tsika misy raha koragniko aminao zay. Ya, aa aleo tsika. Aleo. Zao izy reo mianaka e, problème ty moa efa niainay anjady, ny vôla lany, ke vôla lany zegny ke amin'ny fianaragna zanakatsika zany, izy io zany tôrako tafijanogno amin'igny fogna izy fa vôla hianarany moa hitanao fa lany amin'ity ady tany ty fogna, na vôla hinanagna koa fa karaha tsy ho hisy fogna ke. Sady zegny koa ndraiky hitako mety aminazy io e. Ke raha nodinidinihiko ato zany, aroso fogna ky vadiagnandreo io zegny satria moa izy Gilbert igny karaha zanak'olo managna zegny mbô ino ma zegny mbô anka- agnalagnala fahasahiranantsika zany, sa manao akôry zegny mama? Ya tokony atao marigny satria regny anie zanak'olo mba mahitahita e, sady io koa tafanambady zanakatsika io ma tsy afaka hagnampignampy antsika amy hady tany. Ya mety hagnampy ndraiky izy satria moa babandreo moa karaha misimisy raha zany agny hoy zaza io. Ary aiza ma izy ty? Ô Mika! Abe! Avia hely edy. Ya! Zao moa amle koragna taloha igny fa lany vôla ato zanako e, lany vôla papanao amty ady tany tsy mety vita ty ato, za aminazy io fa kely aignanahy aminazy io e, ke fianaragnanao zegny karazagna raha fa tsy ho voatôhagna satria moa fa hainao moa vôla lany zany ary hainao fianaragna amizao resaka vôla fô, ke le diplôme le fa anagnanao igny moa zegny, ke igny fogna zegny moa indesinao ke fanofanainareo fogna kivadiagnanareo e. Ehe, amin'igny ndraiky raha mbola voa regny ihany tô raha zany. Ambaiso tsendriky mbola volagniny amin'ny mbola volagniny amin'i Gilbert tsendriky raha mikasiky igny. Sady zegny koa zanako tegna tiako anao mba managna tokantragno na de tsy mianatra e. Sady fianaragna anah igny moa mbô fa fa ahavitagna ino ma zegny amin'ny resaka fanoheragna amin'io ady tany io e, za fa commence ketraka aminazy io. Ary izy io kony babanay, tany io koa hazo, mbala re fo hiadagna amizia antsika aty izy fa tsy fa tsy ohatrizay edy bidoko eto. Ary nare matokisa marimarigny fa io tsy apetrakanay ndraiky Gilbert io koa tsy azonay. Ya mandrosoa hasigny e. Pitripitrahana fa izy antsofoka vetivety. Ia e, avy zaho. Izy moa lavitry be. Ah, izy an-tragno ambadika igny fo fa etrendrika ena. Ia ia. Ah! Salama tompoko. Ah, tsara. Ah, ino moa dianao ty? Ah, diagna ndraiky misy e. Mbala amin'ny fikarakaragna an'le tany fô. Zao zavatra teneniko aminao Bemana a. Raha mbola mbola ady tany io idiranao amin'ity tranoko ty, ndeso tongotra anao miala ato anao. Azafady tovolahy fa karaha nakatra be anao, tsy resaka zegny loatra ndraiky raha diako fa karazagna isy marimaritra iraisana zany raha diako aminao aty zany. Hoento hoento zany marimaritra iraisana zany. Antsika hagnano raharaham-pihavanagna aminazy io e, ke raha tiako koragnina karaha zao. Izy moa tsy mba misy hevitry moa zany mba tokony hoe ifagnamboarantsika amin'ny tany io, antsika anie raha azoko tsara tsisy tompon'ny tany satria tany namboasary tanely mbo nakajigny tamin'ny domaine tagny tsisy nahazo azy ndray raiky ke raha tiako koragny amin'izany mbo antsika zegny mbo samby homanagna amin'io tany io zany mbo hoe fandrindragna zany fa koa tsy zany antsika anie mety ho lasa lavitra amin'ny raha io e. Zao izy Bemana, za tsy te tandregny koragnanao zany tsony, Andalana hangalana io tany io jiaby mihitsy za zio tsisy anjara taninao tsony ao. Aha! Zany izy, agnino manao agnino? Alaiko jiaby tsisy anjara taninao ao. Zany zany teninao zany leader? Zany teniko e, ka tanao fa ino, tanao fa magnonofy za io. Anatin'ny mikarakara anazy mihitsy za hitanao io. Na za karaha ho moramora aminao ndray karaha tafito- tafisondro za aminao edy e. Ya, ke agnino manao agnino? Ie tsisy magneky zany, samy tsy managna fô le ndregny samy tsy managna koa zegny edy raha ataonao. Lasa anao boaka amy tranoko ty. Ty le tsy taninao ty e. Sady za boka tsy hipetraka ato Ary lasa basy anao e, lasa anao. Ha! Za boka asa toravagna za ndeha, na haiko lalagna miditsatrika tsy haiko lalagna hiboaka. Ha! Tsy raha haiko anao nagnano laka- lapatagila aby. Ah, tsisy lapatagila zany ry Mahatsanga jiaby ty. Anao nainainao amin'ny ady taninao ahoana ve zao kilifainao ty? Za tovolahy aza tsy aza de mitanitany loatra. Lasa anao e, lasa anao fotsy volonao io fotsifotsy foagna fa tsy tsy mijery. Aza la. Anao io ozoniko ianao, ozoniko. Ozogno e, ozogno anao ma Zagnahary. Ozogno. Eritrereto tsara fa misy misy tsininy anie tany io e. Za tsy miraharaha Tsy hainao tsininy avy aminao. mipetaka tsigny zany Ya, akana za tsy mikoty zany zaho. Zaho amin'ny fananagnanakà. Ah, anao ingiako fa. Lasa anao. Karaha hampangitakitaka za. Ya, mbilana mangitakitaka sy manintsy agny. Karaha hanapaka lalan-dranahy. Ha! Ay, mampisoa akôho lognandro maraindraigny jiaby ty. Za fa izy gardien oe, olonao aka patron nao karaha mpisondro za ndraiky. Avy teo lakory gardien! Mampiditra olo adala. Le zalahy igny zany hambo vava le zalahy igny, ino loatra tena tokony azy igny ao? Hitsikitsiky tsy mandihy foagna fa misy raha donc ao. Za karaha andeha hagnano fandrandrahagna diako tagny nihinazy ndraiky tonga de efa taninao jiaby poasinao, taninao jiaby alaiko. Na tena tsy haiko raha ataoko amle zalahy igny. Za io tsy mety tiako fô le zalahy io jusque za fô latsaka ambanin'ny tany na za tonga aminazy agny anarinariko fô ko zanako reo tsô fô mbola tafipentipentigny amin'ny ilan-taninazy io agny ozoniko le tezy io ary tena ataoko ohatry za mahita raha maloto makôtra regny mihitsy za mahita le zalahy Taranaka le zalahy anao tsisy manjary ilaina anteriko avy tanagna aty zalahy zao raha mahazo za ah zalahy fa mangitagitaka aby na soniko hivolagna fa tsy haiko raha koragniko amle zalahy igny firaiko zany kanigny koa e. Tsy maintsy amoronako la troupe hamonoako an'igny antilahy fa efa andeha iny misary manadala za io. Ino ma raha maresaka agnaty tragno? Ino koa mampidiranao an'iny anda olo fa antitra tsy hainao olo bakaia iny. Na na iko fa tsisy ivolagnagna e. Matoa izy nidriky te fa misy antony zany. Tsy tiako, efa hainao igny. Be mana efa manana ady amintsika amin'ny resaka tany io. Mbola vandravandranao koa mampiditra an'igny ato. Izy boka nilaza fa nisy raha diagna ao jusque. Sa ze tianao izy io? Ndiananao mianatra aminazy eo koa tianao. Masaky za mahandro masaky fa taitry fô amin'ny marinare jiaby aketo. Zao aloha raha mitohy raha ohatran'io, ndraso fa tena vo- taperiko vovoka aina an'igny. Tena taperiko vovoka aina an'igny fa za tsy magneky zany mihitsy. Hitako kony izy miboaka vavahady igny fa nasaiko nangitakitaka fa tsy ndraiky hotoragninaky inty lahaolo. Asa! Raha zany, aina izy tsy matantiky vandravandra mandeha aty. Eh na somary miga rano glace hely fa na zegny karaha fa tsy tsy azo tsy azo tsara be. Ya dia asio afagnarovy pompe drink amizay mba mahafinaritra. Ah zegny karaha tianao. Ia mama regny raha nikoragnina teo igny tsy maintsy atahazo an'le raharahanay ary tegna tsisy lafiny maharatsy zay fô sady ary papa moa fa fa titaiza vinanton-jare koa ka miaraka am- tegna tsara fa tsy maintsy ampahafantarigny ary papa akagny zany aloha agnatanterahagna raharahanay zany. Ehe tsara zegny zanako ô. Ary zahay miantoko lany jiaby tsisy idiranareo karakaraigna mariazinay ny Omika zany. Ouh ouh ma tsy mety manjary izy koa le zalahy hely igny edy tsy mety manjary mbo any zanakany zigny tsisy andro nifankatiavako zigny tena marigny. Oharanana akory manao ty babane e. Eh zalahy e, tsy kitoragna tao e, maromaro tsy raisina raha diagna toran'akoho ndraiky raha nahazo avy tao. Ah eh, raha nanankory moa natao papa? Anah mahafaty ravinanto. Eh eh, amaiza rano manitsy hely malôha za mamany azafady. Zao izy ravinanto e, misy fahavalontsika tena tsy tiantsika hiaigny fogna eky, baibo hely mbô tokony hivolômagna koa mila hiravaindreo, tena tsy tiako fa anareo mila miaro azy e, anareo zegny ho avin'izy zegny fa. Fa tsy haiko eh, tegna moa fa mahay hantsika e, le zalahy aloha tena tsy manjary e, tsy manjary mboany zanany naterany. Raha fandaminana anaka ny diako akagny, torako oh ny hazo, zay koa le zalahy tsy manjary fô ke. Ary izy koa magnano zany papa, ambilay ho resaka didy zany, ary ambarako amy papa akagny zany, andaniagna e fanagna, andaniagna vôla koa raha magnano zany edy, mbilay zay hiady azy. Ya, eh eh, zany ndraiky ma tsy de magnino fa aleo tsendriky atao raharahanareo vita. Eo ndreky anareo mikarakara le raha ndreky ravinanto ô. Ya sady zay avy tato fa nikoragna tamin'i mama hoe karakaraigny raharahanay zahay miantoko dépense jiaby zay lany jiaby zany karakarainay o. Ya misaotra eh. Tegna karakaraintsika raha zegny Gilbert fa tegna mampalahelo za papa io eh. Oh, tegna mampalahelo raha zany hitana izy mbola nandeha tagny raharaham-pihavanagna dia nitany tôran'akôho ndraiky raha nahazo papa izy tegna mampalahelo zany. Izy karaha efa tobonera fô ndraiky. Ary Mba tiako ho hay olo nampijaly rafozako zany, zany tegna tsy tiako. Za aloha tena efa manomboka lany mihitsy. Vôlako amin'ity resaka fanamboarana carte ny tany ty. Za raha magneky ry zalahy reo koa tsy deux millions manamboatra an'io. Eh raha fa havita izy zegny etoa fogna misy anagnantsika izy tsy ankasikasalagna. Ah, azafady papa fa misy raha koragniko aminareo ndraiky mama. Ha, ino koa raha koragnina? Andeso malakilaky fa ato asa loha, tsy problème ndraiky zany igny? Aa tsy problème fa karazan-draha. Raha mahafaly ndraiky? Raha mahafalifaly. Alefaso ary e, mba tiako tarignesagna koa mahafaly satria za fa vaky ny asa loha mihitsy amin'ity pro- problème-ndraha ty. Ino izy io? Ah, tsy zany izy papa fa antegna moa na nahay geda. Nahay geda fa maro raha eritreretigny, maro raha mandalo amin'ny fiaignana ke nieritreritra zaho ary efa voalamigny raharaha jiaby mikasiky zany fa Ampandreo aminareo ray aman-dreny mikasiky fiaragnana ny vinantonareo igny e, ke mieritreritra hampakatra azy igny zaho. Hanambady? Ya! He! Ka efa vonona tsara be ve enao handeha any zany hampakatra vehivavy zany? Vogno tsara be na misy raha milomanao azy? Tegna vogno fô raha milomagna azy zany e, koa mitady asa fa izy fa akeo izy aminjany e, fa tsisy fampakaragna azy moa fa mbô fa akeo izy aminjany. Ary raha ôhatra papa izahavagna asa hafa papa, nagnino moa quatre L findesina miasa indesiko magnano taxi e? Ay! Ao koa hitanao fa havelognonao zany tsy magnino, karakarao taratasy ny any de manaova taxi anao. Sady net papier-n'ny tôbilintsika fa complet, za misy permis fa juste raha be angala taratasy amin'ny commune ary fô. Ao! Iza ary io vehivavy alainao vady io mba tiako ho hay? Zany edy mbô zovy ologno io? Za ko papa mbola tsary niaraka tamin'olon-kafa ko tsy omika vinantonareo e! Oay! Za tsy magneky ko mbola igny edy vaiavy ndeha ampiakarina agnaty tragno ato. Nagnino koa moa anao nagnano fomba nagnano zay karaha tianao izy teo. Ehe! Misy andro araiky zay izy teo na de kiraro tsy amy tongotronazy na de ziponazy Ehehe zay olo tsisy raha fô zay za tsy magneky e zay ny fekinakahy fanagnanakahy ato rasirasegny amin'olo mahantra akagny za tsy tia raha magnanjany. Ah zao rô i Gilbert e, koa mamanao tsy nagneky za magnan'igny koa. Ka noho izany tsy raikitra zany e, mitadiava hafa. Oa papa za zany ka refa araiky edy kô le hetahetany sy fônahy zany tsy tanterahinareo koa. Ah aiza ataonareo? Tambitambeza mamanao koa magneky izy. Bon, zany hoe manaiky automatique koa e. Satria raha ohatra ka misy raikiraiky aminay tsy magneky, mitongilagna le tsodrano avy amina omenay anareo avy eo. Anah mitadiava olo hafa mora zegny ko mbola igny fogna. Eh tsy elerany malôha e. Ary izy hitanà tsy ny kapa zany e, amintsika akato izy afaka vidividianagna regny lamba, kapa zany. Fa anagnako tsy mila homegny ôlo, mazava? Ary koa magnanjany ary izy, magnino koa andesika tô zare mianakavy akagny ahitanareo izy hoe na managna na tsy managna. Ao, ndeso tô hazavako azy. Ah, Izy koa marina koa. managna izy, Eh. le mahita izy. Ary tena mety mihitsy zay hevitra raiky nanananao zay. Andeso aty mihitsy babany sy mamany. Mba jerevako hoe mba tsara koa mba mifankalala koa ny ray aman-dreny fa tsy ianareo mifankatia ihany foana mifankalala. Zay. Ya eh, sady fa voamboatra le de koragna aminjare jiaby fa nare fô tarignesagna, iza tahaka fô zare ko ndesigny tô mazoto zareo Ah. amizany. Ya andeso atao zare niany fa za tsy andeha tsy andeha hikarakara taratasy fa andigny zare za niany. Ao. Ya. Ah malakilaky anao to de andeso 4L indeso agny. Ya, za zay toko fandeha edy. Hein! Za aloha tsy de sarotiny loatra anie amin'ny mariazin'ny zanako io e! Fa tsy haiko mahatonga anao manana toetra karaha io, magnino moa koa ekena any izy io tsy akasarotiny le raha. Anah ko nahita zany te anah tsy nankasitraka zany, tsy nahita boka anah zany ihany, ary tsy ranomanitry regny kte fa fofogny lakole, tsy haiko izy iny avy nikopoko lako sa navy nivarotry lako, tsy haiko feky e! Ha! Tsy mba zara anah izy mba avy mivarotra lakole igny fa mitady vôla anie zany e! Efa mba misahirana kosa le tovovavy. Ah, petrapetrahanareo papa fa za andeha hagnantsôro papako. Ato man-tragno. Ato tragno. Ah, ohatran'ny tsy vahiny aminakahy tragno ty zany. Efa avy tato za zay. Ke nanakory tsara be tragnondreo masy ty. Mety efa nifindra fô karaha tanin'le olo karaha tragnon'le olo le tena tsy fagnaraka aminakahy sakay sy maso aminahy igny mihitsy izy ty. Eh, masonofy niova zegny. Eh, mety zay angamba. Maman, Hein? tongava iny e. Ah, efa tongava zare. Mitovy koragna manjary fô tsa masiatsiaka na zay masiatsiaka fô ao zare jiaby mianakavy ao. Ah, ary zare zegny maharaka fogna? Ah, ka zare io ama telo zareo sa marobe reo ao? Telo, papa sy mamany e, le rafôzako re de omikavy natonare. Aia, ho avy ao zay ka. Ya, ho avy zay mbola. Resaresaho ao reo aloha. Mbola agnomagna hely. Ah, zegny izy rangahy kely e. Angatahigny moa raharahanareo mbô ho vita. Oh, vita, vita. Sady zareo aka fa courage zareo ka, avy zareo ka, magnomagna zareo ka. Efa avy ao reo. Avy zareo, vita fa to. Moi, moi, moi. Salama tompoko. Salama e. Ay. Moi. Eh, andraso hely fa. Ya, andraso hely fa mbola andeha sara kely zahy. Andeha miresaka eo fô. Hay, ary tsy ramatoa io mihitsy. Ino moa mamanà le kely reo? Ya, mamako io. Ya. Ah. Hum. Anà zegny karaha fa handeha mbô mo mo mo. Tegna lozan-draha mandalo eky raha magnantô e. Ino? Heky aminà anà tsy ka avy aza mandeha ka fô hiôla bôka anao niany e. Anà aza mandeha agny fa mblè za fo eky anao raha zareo e. Ino moa izy io akao ino? Ologno reo ka ma olo dahalo sa olo adala? Oe! Loza feky raha tô niany e. Loza nino? Hum, mijanona anà fa za andeha ka. Ah, anà miala anao, anà mijanona eto ambelà za hiditra agny. Ah, ary da zahavo ary. Hay! Aiza moa ologno zany? Ary mbola avy papa igny, mbola mafy raha homaniny akao. Ah! Mbola ty be manana ty foana midimiditra amin'ity tranoko ty. Fa baraka antsika to. Ah, ino moa babanao zegny? Zany ty baban'io ah! Hay. Lasa nareo mianakavy miboaka amin'ity tranoko ty. Oa! Sady zay baka tsy hitanao tsy. Oa! Ra ra raha misy ino koa mazotoa papa? Ah, tsy nampoiziko karaha io mihitsy nga raha babanao io e. Io mihitsy anie le olo tena sakay sy maso aminay io e. Aiza be resaka, sakay aty ka mason'ny lahy ampidirin'ny lahy amin'ny tranoko ty. Lasa anao miboaka any, ndeso zanakanao. Io nga olo ty andrava-taninay zany. Ah. Ndeso miboaka fa vahininao zanako, ndeso miboaka agny. Zay baka tsy ho tavela eto. Ary lasa, lasa, fakifakinareo ndeso agny. Tsy nieritreretiko ato mihitsy ny tragnonao, tragnonao io e. Allo aloha tsika, allo tsika papa, allo tsika. Sady za baka aza tana papa. Za koa fa tsy papanao e. Sady anah fa nozoniko niaraka taminazy ianao. Aza magnanjany enah papa. Zany de tako azy regny anao zegny, anah de aza miditra affaire laligny amin'izy ty e. Zy moa papa, papako ny olo miady tany aminay. Za boka aza ataonao papa zegny, igny mihitsy le sakay sy maso aminay volaniko aminao, izy anie tady handravandrava taninay io ao e. Ah ary mivaha olagna manomboka izay efa ampodiko aminare taninare, zany tany papako igny mitovy aminahy. Za ngiahy tsy mila zany regny anao, anah nefa nozoniko niaraka tamindreo e. Zao izy vinanto e, ndao ankendriky anao mimpody fa mbola mafana loatra fônazy, mbola tsy azo resahigna izy e. Ah, tsy ampoiziko agnantozy lahy e. Ino hevitra? Efa indroa zay nampidiranareo iny olo adala igny amin'ity trano ty. He! Anà aza be magnasarotan-draha be karaha io kone. Ha! Ah, tsy zany papa fa Azafady fa tsy mazava aminaha raha koragnina ray jiaby teo igny. Inona moa tsy mazava aminao amin'izany? Vahiny. Olo regny mpangalatra tany. Vahiny miditra tabataba ndrika ta tsy mba fagnajagna. He, vola maro de maro mihitsy lany tamin'ny tanintsika. Laniko tamin'ny tanintsika nanavoatagna azy, nangalaran'ireny olona regny azy. Alà ndray ve andeha nambady fahavalo ary nagnôzogno-tsika olo regny voahifigny zany tsy karaka ny vavany naboakany teto. Zegny malôha tsy marigny satria izy tsy Zagnahary. Zay indrindra mantsy. Olona koa magnozogno za, ka zany mitovy fahavalo. Na dia voasoratra aza ao amin'ny baiboly hoe mivavaha ho an'ny fahavalonao. Haha! Tandremo! Fa za kosa aloha tsy mihavana aminazy satria na dia za aza tsy tiany. Aho de zegny mora feky e! Koa igny edy mba efa ndeha ampiakarina agnaty tragno ao de ajanony lakitry. Ary farango akeo mihitsy ny fitiavanao an'igny. Vehivavy maro be aty amin'ity tanàna ty ah! Raha ohatra ka anao tsy mahita asa, Ndana mijorojoro a bazary ary, mijorojoro eo amoron-dalana eo de mitady zay tiany lahy eo, fa tsy zanak'olona mampalahelo be ohatran'ireny andeha andaniny la fananako ato. Ke ke za zany tsy hiaraka amizigny papa? Tsis! Tsia! Tsia! Tsy regninao moa zany? Ah, nda hely trendrika anah fa ho torogna baka arakaraka aminareo niany. Mandeha na hely trendrika anah. Mama, ah mama, avy ato boka. Ke zigny aminy tegna mbola tiako e. Ke izy zegny efa tsy mety, efa tsy mety. Dikan'izegny tapaha lakitray fô na mankatia izy be zegny. Mora tambitambizinà papa tafagnarahagna tany zany. Hum? Eh zegny tegna mbola tsy voahevitra e. Mbola hely trendriky momba izy. Tianà zany zah mama hijaly e! Sitrapoko tsy tanterahinare ny nare fa vita e! Ko olo araiky zegny hampijaly anao ake! Za zay raiky edy ne zany kary mama e! Mbô tovy raha manjary. Ahaha za tegna mbola tsy mahevitry zegny e! Ah loaro eky hanigny e! Loaro hanigny fa itakotakoritsiko tsy haiko na ino izy io ao! Fa fonà tapaho aminazy agny! Ah vita eky zay oe! Za tsy hihinagna. Ouii! Hoano foanignareo io, za tsy hihinagna. Ino raha mampitomtomagny anao ty zaza Oa, tsy ilaiko anao miaraka amin'io za. Regninao zay? Oa, toratorana kôfinazy za tagny zay tsy tsy mety afaka za fo ama. Mamako. Zegny edy raha tsy tsy omeko anao e, ampangino tsy misy. Anao mangina volako aminao zegny. Oa. Ary tsipika aza nesianao be karaha zegny e. Fomba karakory ma tsy agnasiahako izy raha fa tsy akeko baka tsy keny ray aman-dreny izy mba vitsy fô. Ke zegny bôka tokony tambitamby ataonao izy zaza tôkagna. Izy regny fa efa voahozogno e, hozogno napetrako amindreo zegny zay mampiditra amindreo fô, alahelonakahy be zay. Hozogno nataonao regny fa tsy tokony ataonao amy zanakanao bôka sesihanao magnanjegny. Ehe. Za koa fa vignitry loatra ke. Ah, ina zanako. Oh, zay ino ma raha mampitomany anao? Tsy nampoiziko nanjavoko mama. Anareo tsy tanteraka tsy anjara zegny ary lehilahy tsy araiky fa maro. Sady hafa koa. Tsy nampoiziko nanjay mama fa nagnano tiako be. Eko ny zanako tsisy olo hagnampy raha karaha igny e. Tena tsy nieritreretiko hoe igny mihitsy ny ray aman-drenin'io zaza lehilahy io e, tena marina. Eh eh, anao mba mangina eky e. Za zegny koa fa tsy Tena tsy haiko karaha ataoko. Oh, basy eky zay zanako. Anao mangina fa tsy anao neny ampierika ny atezerako ndraiky koa. Sampiko tsy haingana amin'izany papa. Ah, zanakanao agny mba sarotro atao e, raha fa tsy tiany ray aman-dreny, olo efa hampiditry mamay amin'ny tegna, tany hely fivolomagna, ho lasandreo agny, mbala io fô raha mampitomagny azy io. Ke igny fa nisafidiana agnatin'ny fônazy ke ataonao karakory e. Ehe, efa tsy haiko ny atao fitiavan'ireo zaza vezo reto e, tena marigny. Lay za mbô tototry sisin'ny bazary eto fô tegna miasa lohako zany. Olo mbô tia agnahely zalahy igny raha natany. Ray aman-dreninay tsisy nankatia zahay. Lay eto mbô mijerijery regny raha bazary regny mba mba angalangalasa alôha. Fa ataoko akory e tako omega igny. Za ko mandeha aminjare tsy voahindry meso eky. Ah nefa fona tsy tiaviko aminazy e. Karaha tsisy vaiavy eto ambony tany aketo. Ary za nanomboko malinera igny, ze vaiavy hitako ankoatra anazy karaha ohatry fanihy aby jiaby. Zanany karaha lakomaigny, ohatry zegny araiky mandalo igny karaha mba mba mijangajanga ihany kanefa raha ny fijery azy karakaraha mpapaka. Ah! Ambilay mbô angala rivodrivotra eto amy banquette eto agny tegna tô. Asa aiza mbô tany omboako zany? Tsy hainy koa ny sendohany koa ny tany ombako tsisy direction hoe. Mahatsiaro Gilbert eky za zany eh. Asa mbô aiza école tiako be io. Oa! Ary tsy izy eky mantotro reo lahy eh. Ambilay ny tononkira io. Gilbert Gilbert Tsy nampoiziko nagnan'io Gilbert fa nagnantsika roa eh. Ha! Ah! Ary za ze tegna mieritreritra anao akagny za ze ah mangina chérie. Ana ty moa raha mbola nahatsiaro za fogna eky anatoa. Tegna mbola nahatsiaronà kony zaho e. Hita maso fa mafy problème antsika ndraiky papantsika regny fa atao ahoana e? Ke za mandinika anao za tsy ko andeha aminareo fa tsy saky andeha ho agny karaha raha hindrin'ny papanà meso fô. Mbô karaha zany koa boka natako tany fa za karaha tiatia tô boka raha tegna tsy ambiako fa le fitia voarara zany ke. Ah ary za ndraiky mieritreritry tegna tsy tapahagna fiarahagnantsika e, tegna marigny. Zany tegna marigny aminazy e. Satria aho tsisy mahasolo anah kony e, zay vaiavy hitako nandalo teto karaha anah tegna vaiavy kanefa mbô nisy bangony. Mbô karaha zany koa aminazy. Wa Gilbert a! Nagnino moa koa tsy ialantsika am tanàgna tô e? Atsika hilefa. Oh zandry koa na tegna tsy mety zany hilefa zany. Ino tsy mahamety zany? Ehe atsika hiaraka fogna moa za mahita fomba hiarahantsika tsara. Mbo ino eky zany? Alaiko tobilinay akagny za hagnano sary hiasa taxi za aveo mibaka isan'andro atsika aveo miaraka aminah fogna. Tsy mampagnino ndraiky hevitrinah zany? I tsy mampagnino, za boka hitady vôla. Ah, zay avao k'za zany mbô falifaly. Ravoravo anao ah? Tegna falifaly za mahita raha io eh. Za koa ny lombolombonazy zany hafaliagna anazy zany. Tanà hoe tanà zay anazy tsika mantototry ty mbô firy vaiavy nandalo ty za vao raiky igny agny. Oa. Kena zay tsy mahita vaiavy tsara ankoatra anah eky na. Karaha draka karaha draka raiky mandalo igny. Ah, sambatra za misy anah ty. Mama! Bisous hely edy mama! Wa mba ina ki raha nafalifaly zanako ty e, raha tsary fataony amizegny. Ato mama misy kabaka tiana be igny saucisse, pomme de terre, tegna tiana kone. Ke mba andro ina ki zanako niany mba nazahoanao nazahoanao jery hividy kabaka tiako be zegny. Ehe! Arena zay mama tia dessert katakata tsy zany? Ah fa hainao zanako raha tiako. Izy reto raha nindesiko avy tagny reto. Ke ino ma raha mav- maharavoravo anao io mba ambara zaho edy? Ah tegna voavaha mama olagna eh! Ah, tsy efa raha novolaniko taminao, anao koa miala ny hafa tsy maintsy misy anjara hafa fo miambigny anao agny fa matoa vadiagna regny tsy tanteraka zany tsy anjaranao zegny. Ary ary koa raha agnanarako anare tanora amizay, kôfa ialan'ny lehilahy mamono tegna, aza mamono tegna fa anjara i misy fô. Ko hena mama, te koa te. Oary anao karaha jehy. Ehe, tegna anjara marigny mama kone. Ah, za zanako ndeha melogno motro e aloky raha aby. Ehe, anah tsy mahazo mikitikitiky raha akagny mble zah fô mandoky izy tô. Oa, ke anao zay raiky fô hagnano raha jiaby regny any. Anah mandià ok mizava télé ze raha tianah alefa ke alefaso fa zah mikarakara raha tô. Ehe, ataovy edy e. Ya. Oa, are mo papa mama. Eh, izy koa zanako nahazo convocation loso amin'ny gendarme agny asa nankory ke faragnany tany. Ha, papa moa kato. Ah, nankory? Ah, voavaha olagna e. Voavaha Tegna olagna? voavaha olagna. Amezako foko lakile lakile-ny 4 L na fô. Ndesiko hiasa anaovako taxi. Ary anao zany ravoravo anie anao zany. Ah, na maro olo mpagnenjiky. Ah. Tsy maintsy misy anjaran-tegna fô agny. Ha, ino efa raha fa volaky aminao e? Aiza kivy amin'olo vaiavy malotoloto magnandregny, fahavalontsika regny. Ah, io zao anao tsy après minitra fa nahita vaiavy hafa koa. Ha. Ao ao lakile ambony latabatra ao alaivo mamanao ao. Ia. Azo ama misy essence. O plein izy ao, plein. Vonona asiako essence izy teo. Za zay tegna efa niasa za zio. Zay, ary tegna tokony fa mizatra anao satria anao anie mety tegna tsara midoko aminay eto fogna e. Ia. Oh, amol amelogna anabavin'olo tsy moramora. Ia, ia. Ndao mazotoa anaka. Ha, tsisy raha hain'ny papako raha jiaby regny fa raha magnara-drorogno fogna. Ha, raha hainy antilaha tegna fa antilaha marigny papa igny e. Mama, wa na makato wa na tagnako tsy raisin'ny mama e, wa. Ino moa raha magnantô e? Natao karaha tsary navilavila nagnantô eky e. Ino moa kapoka antsika akato aloha? Ale tiana be. Nankory tiana. Ary moa lakile ny tobilin'ny papa ka. Izy ro amboniny zavojavoka fogna. Ah, zahay neny boaka zahay io sakafo karakare fô hanigny fô zahay io ndeha hiditra essence agny zahay io hiasa taxi za zanakah io hitady vôla. Mandehana moramora fogna e. Sady misy raha mahafalifaly eny e. Ino eky zany? Oh, agny vinantonà vaovao agny tsaratsara an'ity. Ah, tsara zegny zegny dônko le tegna mbô tiako eky e. Ary efa nagnana zare. Ah. Manamanagna atsika. Ah, anagny moa zany tsy mbô entina atao hely. Oh, aza taitry, aza taitry fa mbola ho avy. Aoa, tegna mbola ho avy. Zany fô navoaraiky teo igny. Nagnakory? Ary mekimeky izaha azy ke. Eh, zahay fony tsy de meky loatra fa izy tsy tsara be zegny tokony mbô entina atao hely. Ya, mbola andesy fa tsy maintsy amasimasahagna raha jiaby. Ah, za andeha fa oh, raha mba henavy nantona vaovao mama, angamba mety hitoragna koa. Te ihany koa ty. Ha! Nakory ma nafaliagna nafaliagna ny zanakao lahy igny teo. Ah, iny koa ny tegna ravoravo e, sa ino eky raha naharavoravo azy igny? Hum, asa ino koa hitany agny io. Misy raha baka agny zay. Asa hitako ny le fara hidiny indrindra tonga hoe farany mahantra. Eh, igny ndraiky tsy hitantsika eky e. Izy teo ndraiky nivôlagna fa le manamanagna antsika zegny hitany agny. Aa! Efa mafy be kosa lery zany ka. Ya zany de hamonjy convocation ty fa asa na alain'ny fanjakana fa eky donc tany io ka. Eh, igny ndraiky anao agny feky mahay ho azy e, ze mahatsaratsara azy feky ataovy. Ya, tany tsisy taratasy io, iadivan'olo samy mpisandoka. Zay io chérie tegna lagniny aketo fô za tsy boaka aminare fô tsy ahitany papanah fô. Afa lagniny etona. Tegna lagniny aketo za koa hitan'igny tsy voahindry ame soboy handro aligny tô. Pahanah tsy vonon'igny fa izy ndraiky aloha ka nahandeha de tegna misy koragna ambarako anah tsendriky e. Koragno? Ke za io baka za io karaha sarotro be hinenagna sandriko fa nefa ndraiky tsy maintsy ambara za io bikibo. Bikibo? Tegna bikibo e. Oy! Ke manakory hevitrintsika? Tsisy hevitra e, tegna tsisy hevitra za aloha hody e, tegna hody aloha za. Tsôna mivadiky amy raha zany, tsy falifaly moa anah amizay zany. Ah, hita eo aloha e, tegna hita eo fa aleo za hody aloha. Ok, bonne nuit na. Tsisy raha fa mety ambarana zaho ke aminjany. Nda aloha mandry, nda mandry. Aligny izy ka mandiniky zany. Aô, izy koa magnanjany ndraiky andeha zaho, za niany ndraiky tsy mety tafandry e. Le bisous hely tsendriky e. Ehe eh, za ndana mandry e za fa izy. Hoana bisous tsy azo na tegna fa hivadiky marigny natao e. Gilbert! Oa Gilbert! Oa Gilbert, tegna hivadiky marigny kony Gilbert igny. Haa! Bikibo sasa faiavy igny ary za halan'ny papanjare haiky be io tsy edy tian'ny papanjare zaza agnaty kibo anazy ary tsy edy tian'ny papa koa za tsy hiboediboedy aminjareo agny eky mba atako lala-maty. Ino ko raha tako zany zala? Antegna tsy avy torimaso, miasa loha lava tsy malana hanigny, miasa loha zala za zany e! Ino ma raha mampiasa loha anao ambony fandriagna io? Eh za ka tokony tsisy raha mampiasa loha za mama e! Tsisy raha mampiasa loha anao eky anao fôtsifôtsy mety mandry efa ndraiky ndraiky fa firy zety? Ino ma mamaradirana laligny ndraiky zany e na nda mandry fogna. Anao ma misy problème? Za tô tsy problème zany. Ah zakanao zegny matoa tsy volagninao amin'olo ary vonia jiro efa mangelingeligny zahay zay hoandry. Mazao atory sambatra ho ary mama. Bon, raha nidinihiny tsara, are tsisy olo tokony hitompy ny tany io are. Ha! Ino mahatonga an'izany maître? Satria aho natao fagnadihadiagna, tsisy raha mikasiky agnatin'ny carte akato tany volagninare, ke tsy maintsy mimpody amin'ny fanjakagna lay tany, dikan'izany samy barake re. Raha mbala misy magnandragnandragna mamboly amin'ny tany akao igny, tonga defa migadra izy. Voaray! Ya! Akory! Izy igny e, samy tsy managna antsika zeo e. Ke ino ma mahafaly anao amizany iny? Eh eh eh! Agnaty bureau koa tsy fimalo agny, ke noho zany miboaha môramôra reo antany igny re manohy malonare fô ato tsy fimalo agny akato. Voahifiko baka nazeo akory! Za zeo voahifiko miaraka aminao koa za zeo. Zay! Hozogno avy aminao mahazo anao io. Hay hozogno avy amintsika jiaby. Ya, raha mafy be anao ndà mamboly ndraiky amy tany eo higadranao agny. Hay za boka tsy asaky andeha amboly eo za fa nitolahy teo matingadra agny. Ya, omeko anao ndraiky izy io koa tianao. Igny tô tô papier rô. Werawera be na teo igny akory! Sy namoagna trako Ya, zany tsy ao anao. Raha mafy anao tsy alainao tany io. Ary anao karaha zany. Anao anao tsy tsy vindriko boainao ne. Za matatra anah koa na ty za raka anjolahy karaha ty zany mba fanoroko nareo teo e. Ino ma raha mahazo anao mitomagny ambony fandriagna io e? Anao io ma marary? Zapoka mama. Nagnino anao a? Zapoka mamako. He, Eh, eh, tindy vadika adala. Oa papane! Oh! Avia hely edy. Ya, misy nino? Io koa tsy haiko mitomtomagny tsy era mampitomagny azy e. Zapoka mama. Ah, nda. Ndao edy ka hira sazy ambadika eo. Ya, zaza fa izy e. Ke anao boka mba mangina raha marary aminao tsy volagninao aminjegny. Tsy zany, tsy zany boka zy mama. Tena tsy haiko mahatonga za magnanto tena. Anao magnino raha marary aminao ke tsy hainao. Tegna tsy haiko raha nahasaigna azy zany kony mama e. Ah, salama e. Salama tompoko. Ao, io dokotera tadiavinareo zegny e. Ke zao man tsy salama akato. Eh, zanakanay boka mitomtomagny tsy era mampitomagny azy e. Ary andraso ela tsy tao tsapitsapaigny. Moa mafanafana ndraiky izy zany e. Andraso eto koa tsapaigny ato. Izy izy tao moa manambady? Eh eh, io tsy manambady. Tsy manambady? Eh eh. Any. Hely. Sokoafy edy lelana zako. Ah. Hum, tô misy fanafody vidinareo am pharmacie ampinanigny azy edy e. Aminjay tsy de sarotiny fitondrany zazakely, zaza agnatin'ny kibony. Misy nino? Misy zaza agnatin'ny kibony zy. Misy zaza? Ya, ohatrino magnano consultation nao azafady? Arivo. Ya, ndray arivonao. Wa zaza tô. Za mama ndraiky papako. Wa mika. Ah, zao avy mahita ny zanakanao. Ah? Tegna mifona aminareo zaho e. Ino ma raha ifonanay aminao na olona aby anao zovy? Sarotro be endriky za volagna zany aminareo. Volagna fogna zegny tsisy ino. Nareo ndraiky tsisy aka za. Eh, zany tsisy aka. I Gilbert kone. Ah? Gilbert zao ma zio e azafady. Wale zanak'olo tsy tianao igny. Ka zaza lehilahy voahozo igny? Oh, maty tsika to. Ah, anao miako tefaka. Eh, eh, wa, ataonao ino ma tsy haiko io? Zaza tsy nanjary ty. Ah! Wa, ino ma raha mangoanao zaza i lehilahy tsy manjary? Ireny fa olo fa voahozony kony regny e. Zanak'olo voahozony e, ampidinazy io e. Za to mora Zina zanak'olo fa voahozony, zafinà, zafinà fo. Dikan'izay zegny anao nirarahana tsy nagnano igny zay mbala nangalatra nagnano tagny fogna anao e. Zaza tsy nanjary. Eh eh, anao ty ndray karaha olo fa nidelira regny. Za nga tsy nidelira fa olo fa tsy tia za tsy tiako koa. Allô, allô bongo sentina anao, allô na magnaraka azy zao de zao. Andeha moa za papa. Andeha mibôgno aminazy agny. Ino ma raha androsanao zaza? Izy anie olo be kibo tokony mila fikarakaragna e. Za tsy mila io volaniko, zanak'olo voahozogno agnatin'ny kibonazy io. Io ny ampiditry lapoasy amintsika ato koa zaza io e. Zaza tsy manan-tsigny, ambarako anao tsara be zegny. Za tsy mijery zany. Entinao aiza moa olo tsy manjary be io? Ndesigny amintsika akato ke. Ampodia lakitra e, aiky aminah ampodianao agny zay fa tsisy raha ilako azy. Wa mama, saiky natoroavagna zahay. Vaiavy olo toroavako fa tsy ananako fa tia ho azo loatra magnaraha agny koa. Wa zalahy koa magnanjany arahiko fa ke. Ah, andeha anah. Zine tiako mame. Ya, zahay tsy tia raha karaha io za. Anare karaha tsy ato mandeha miboaha agny fa za tsy mila re. Koa zany mama, zahay handeha. Ah. Ya koa zany edy raha mampalahelo anah, zy vadiko zy. Ah, tianà marina boka zy. Tegna tiako ary zy tsy ialako. Ah, nany kony efa geda anao e. Zay tany mbo nare feky mbo hafana fa geda mahavelon tegna anah. Ya, zahay andeha, aza raharahigny, aza zahagny tany misy zahay. Ary zafinà agnaty kibon'i zy. Zahay tsy mila ho voahozogny be karaha io e. Ya, veloma anà. Ndraso ndesintsika tôbily ty fa lakile mbola aminah ato. Ah! Ho velominao atao io ny tôbily io Gilbert. Ampidiranao zany zanak'olo olo adala io. Apetraho tôbiliko. Lasa nareo mandeha agny koa io mbola tianao. Io maha olo vaovao tianao io. Za tsy mila io. Ya papa za ko rô sy na papa na tôbily tô tsy amena za anjara lôvako hely. Ya! Mandehana! Ya tsy magnino papa. Aza taditadiavigny tany misy za ake re ndraiky fitiavan-tegnanareo i. Ndatsika chérie. Allo tsika. Misaotra anah za Gilbert e, ny tsara vitana taminakahy. Nagnaria anah ray aman-dreny ary nagnariako ray aman-dreny koa fitiavantsika roa. Izy koa tsy enah za tegna anatin-jaly e. Eh courage fogna chérie fa tsisy fitiavagna voasakognan'olo zany e, tsy maintsy atsika roa ny tompiny. Ke tsika ndeha melogno tsika manokagna koa. Sady sady tsika tsy maintsy ho velogno fô satria za olo mbô mbô navinentra tamin'ny université tagny tsika samby anah mahay minday tôbily tsika tsy maintsy velogno fô. Tegna marigny, anao manam-pahaizagna, velogno fô kô mbola tany pitrahan'ologno edy.